Mahafinaritra anahy ny miaro ny tontolo iainana mba tsy hanahirana ny taranaka avy afara. Hitako fa mila arovana ny tontolo iainana. Izay no nampirisika anahy hiditra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana, am-polisin'ala. Samihafa baka ny rivotra any an-tanàna sy aty anaty ala. Ohatran'ny mahafinaritra be zany ny any anaty ala. Noho ny fisian'ireo zavamaniry maro isan-karazany sy zavamananaina isan-karazany, mahafinaritra be zany ny mitsangatsangana eny anaty ala sady miaro ny tontolo iainana. Zay no anisan'ny nahasarika zaho tao amin'ny polisin'ala. Indroa isam-bolana izahay no manao fisafoana anaty ala. Misy 3 andro misesy, misy indray andro dia tapitra iny. Ny fahatsapako dia niheny ny doro tanety. Azo lazaina hoe tsisy feky raha amin'ny ankapobeny ato Andrafenko satria tonga saina avokoa ny olona taty afara rehefa niova be ny toetr'andro. dia nitandrina ny olona ary nanao sensibilisation tamin'ny tanàna maro zahay mba hiarovana ny tontolo iainana, zay no nampihegny nahatonga saigny ny olo maro nanova toe-tsaigny ka niova nihatsara zany ny ala, nisy ny zavona amin'ireny tampon-kavoana regny zay efa tsy hita teo aloha dia nihatsara zany ny fahitako izy.